Faly miarahaba antsika rehetra rehetra any an-tokantrano any eto amin'ny fampahalalam-baovaon'ny asa vahoany. Manasa antsika rehetra rehetra ary hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Amin'ny lafiny sosialy avy hatrany ary no hanombohantsika izany fampahalalam-baovao izany. Tsy aritry ny fandaharana asam-bahoany ny hanontany ny hevitr'ireo karazana olona samihafa momba ny fisondrotan'ny fiainana eto Madagasikara. Hanaraka fanadihadiana avy hatrany ary isika amin'ny paty Indomie. Indomie, namako hatrany. Dada Zily, tonga eto aminao ny mpanao gazetin'ny Hazambavoany a. Manao ahoana ny fahitanao an'ilay paty Indomie? Ihany aho io resaka domy eo amin'ny elakelatrano io ny ahy tsy voako mihitsy a. Manangona dramo tsara an'iny. Ah tsy zany ka. Kajy ny sasany koa mitelina doublena fotsiny, manamaraka anay hanitra fotsiny. Tena tsy manakely io ka. Ah le paty Indomie hohaninao io ange no tiako tenenina e. Hay ty, ha leroa tena tsara leroa ty paty ty a. Ty Indomie a namako an-trano ty. Tena tsara, ito mihitsy no nahasitrana ny masoko leroa. Ho antsika be hanitra, mety amintsika mihitsy ty. Mitotohana ny aintsika mba tsy tonga dia ho faty rapide fa mbola mitotohana be ty. Eritrereto ange zao ny fihinanako aloha. Na banga be taky n'inona ary malaitra an'ity jereo kely. Inona ny hafatra omenao an'ireo be antitra ohatranao? Eh, ny hafatra raha ireto a, andramo a, takio eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao a, Indomie, tonga dia tsara be mahintsiny ity, eritrereto amin'izao fihinanako azy izao fotsiny. Raha araka ireny fanadihadiana izay natao tamin'i Radadazily teo izay dia nisafotofoto ihany ny valin-teniny satria dia naneho ny heviny izy amin'ny tsy fitiavany ny domy. Ary nefa koa izy dia naneho ny heviny koa amin'ny fitiavany an'ilay paty vaovao be an, ilay indomie an, ilay paty tena amin'ilay oui. Alohan'izany rehetra rehetra izany aloha dia hanaraka hatsikana anankiray tsika dia rehefa avy eo indray hiverina eto amin'ny fampahalalam-baovao. Indomie, namako hatrany. Zao a, ialana sipa mandrofaka be zany, de inona zao mba asa ameloman'lah anazy ry le kely ty a? Efa tafiditra miasa zao. Hein? Any amin'ny fokontany ty manao an'le famorana faobe tony. Inona ty famorana faobe e? Manao didim-potsa miaraka, ohatran'ny hoe mariazy miara-mizotra. Hay! Hay! Ka elah zany tafiditra amle manapaka. Hay. Elah ty tsy mba miavoa lesy le longa kitsina. Aleo 700 nareo. Kôza! Volana! Hay! Lay lesy zany le ty e. De ahoana? Omen'lah zany. Mifanaraka isika aloha. Zay zany fa dia manasetra an'le loha tsisy nan'lah. Andeha hody atory aloha fa za koa vao latsaka mihitsy vao eo. Firy? Firy? Zay. Aleo za koa andeha fa maika andeha hiasa dia raha avy eo mitondra ho anareo. Zay. Zay. Any an-day. Eh, zandry le fotsy volo ty. Aiza ty? Aiza le loha tsitra? Ty ny loha tsitra. Ah, vava aloha. Aiza? Ah, ah. Aiza, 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 aiza. Zany, zany, zany. Ah, ah, ngeza. Ah, le. Ampanarao akondro aloha. Ty, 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 ty. Iny, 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 iny. Rotika. Aiza, merci. Atasy. Boly boby. Lafo kely. Be akotry ty. Zany ay ary. Aiza aloha, aiza nino? Aiza le izy e? Le tsitsy. Ay, ah, vava ary aloha. Ie. Aiza? Asokafy aloha. Merci Franck. Ay! Ndray e, zany ndray e, zany ndray e. Ah, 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 eh. Eo, ah, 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 eh. Zay efa indimy zay miverina teo dia mba maiza misaotra nareo fa tsy. Misaotra an'Andriamanitra ity. Efa indimy ialahy zay hitako nitondra tritsina teo. Fa ankizy firy no forain'lah tany no be dia be le loha tritsina. Fa ankizy ahoana e? Aiza lah mahita an'ireny loha tritsina be dia be ireny? Hitanareo feno alika kely ao aminay ao. Alika kely? Alika lahy daholo dia ireny ny anarako namora tao. Loha tritsina alika za nomen'lah teo. Matsiro ah! Formula nify salama sy madio. Mety mianatra mamboly kaja. Izany zazakely mitomany izany hoe mpanginy rangahy izany. Fa tsy ianao ihany ve safidy teo hoe atao Vigor ny anarany e? Aiza izy no tsy hivovo ohatran'io anaran'ilay alikan'olona atsy anie izany Vigor izany e? Tsy mahataty nefa ny tianao. Ianao mihitsy no efa pondeziko. Raha koa anao tsy namono ahy fa fotsiny manatody lava foana. Tsy azo atao an'izany an! Hein! Zay mihitsy le fahafatsinena aza manambady an'ireny akohovavy maneno. Sasany akohovavy pondeuse ndray ty. Zany ry anona a! Za nge vao hoe vao avy nijery vidéo an'ireny Cynthia Rockrock ireny mihitsy e! Hum! Hum! Nanao maloto indray koa ty zaza ty! Nefa e lalàna ny manao maloto dina 25 000 ianao mbola zao ihany ny fikanao! Hum! Manome hangirana mihitsy. Hay nareo koa! Maloton'ny Vigor re zany e! Ino vahiny? Ampirimagna za sao dia tratran'ny vahiny amin'izany. Hay Andriamanitra! Mandroso! Ambony tanana. Boaka le tompoko! Mirangotsy any eo an'ilay mao asivy eo io. Mandohalika daholo nareo. Mandohalika. Atao azany zoky. Mandohalika eo. Ah, atao azany zoky io raha vadiko eto anareo any. Adipolo pondeuse be. Mbola atao azany awa. Akin! Afaina zavatra! Aiza le nafenina teo? Le vola be nazany teo. Le vola be vao nafenina teo. Haingana, haingana. Maty a! Tonga dia. Ohaka re zoky a! Aiza hoa avoay a! Ohaka hoa fa tsy nanao. Avoay le izy. Fa tsy nanao an'izany a! Ohaka re tompoko inona re nataonay? Avoay le zavatra Tsisy vola zany hoa! Tsisy vola! Ohaka re tompoko! Tazomy ty haingana, tazomy! Tazomy na tara! Ataovy mahitsy eto zao. Dia raha vao mety ketrika dia tifiro. Ay ohaka re tompoko! Allô? Mbola vao eo Ohaka hoa re tompoko! Ohaka re tompoko fa inona re nataonay e ohaka hoa e! Ay! Matahotra ny hidi-batsy ito aho sa! Ay raha vao tifitra ay matahotra be ahy e! He! Aza mety ketrika a! Ramatoa mamono tena hoa ianao e! Tifitifotra eo a! Ianao anie tiako foana na dia pondeuse be ary na dia mianina ary tiako foana ianao aza mitifitra eo ianao a! Oka re tompoko, oka oka hoa e! Nareo mahery fihetsika eo a! Tonga dia tifiro raha vao mahery fihetsika eo a! Oka hoa e! Oka e! Oka! Aiza? Ay, Mangina! Mangina! Oka hoa Aiza e! le vola be? Aiza le vola be? Aiza le. Manana an'izany e! Ary le vola be. Anona ange no nafeninay ao e! Inona? Aiza taty izay ihany izay mihitsy le izy. Aiza taty? Haingana malaky, haingana. Zay. Haingana. Anona ange hoa ny ato e! Tsisy mihetsika eo a. Lasa ny any ze iny avy. Tena vola, tena vola be ny ato a. Vola be dia miampy mofo. Ao aloha jerevana tsara fa tena mety gâteau angamba izy izany a. Alao aloha. Aiza? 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 Maty ary Andriamanitra anao. Alevanareo daholo ny basy rano teny rehetra rehetra. Iny any lasa. Namako hatrany. Date! Ah, Zerikiri! Ha, sakaiza taloha reny, zanak'i Radona be pataloha. Na inona be pataloha na be inona, inona kia ohatr'izao. Zany mahatonga anao manjamanja be ohatr'izao. Ka marina zay, kay ny vaovao any. Tsisy tsisy vaovao ary inona vaovao any amin'ny date? Tsisy zay, elaela ny tsy hitahita sady mety me. Aiza koa no tsisy vaovao. Saosao couloir a. Fa inona aloha bizina any amin'ny date e? Nareo ve zao mbola mangala-trondro? Raha nangala-trondro vao zao hitanao nanao zao. Rahalahiko zay miantoka ahy io. Hitanao tonga dia metimety mombamomba ahy. Hum, deba be zany e? Zao rahalahiko misy zay miantoka ahy. Haja ny tena 5 5 zany, baka andafy any, baka Paris, Tour Eiffel. Zany. Fa io zany hamba amiko, kambana aminahy zany. Kambana? Beau gosse be zany e? Mamaray zay fa samy dada hafa. Fa io tena mitovy. Samy rasta koa io. Samy bôbibôby manana. Fa io zany somary hitanao avao ny ty olona andafy zany e. Metisy. Fa zao zany somary taty avao be. Fa raha jereo nahazo toa. Raha mahita ahy ha, mahita kazy. Fa io zany somary bôgôbôgô zao zany fa io tena ça va. Zany hoe zao ndaty mitady bizina be mihitsy amiko e. Za zao intéressé, mi-intéressé be anako mihitsy zany rahalahinao zany. Sady be vola be zany e. Raha esa ty indray tena Intéressant be. Mety amiko be mihitsy zany. Tena maha-grave azy zany e, i hein, guide touristique hein, sept langues hein, ingénieur amy informatique hein, mbo mitendry gitara koa. Afaka zany no fahantrana. Sao de ndaty aho mba mandokandoka raha tsisy an'izany koa. Zaho tsy midokadoka an'izany fa ia lahy tena vonona soa e. Maty be raha mandokandoka. Paris nareo, Tour Eiffel, Champs-Élysées tonga de Ivato koa nareo amin'ny aéroport, avion avao. Toa miova toa. Miova reo. Ia matokisa iha, amboaro. Mampidiro aminazy zany ry ndaty e. Ianao ne amboariko efa tafiditra amin'izany e. Ampidiro angaha zany a. Ampidiro amiko. Anao zany e, ampidiriko aminy zany e, fa ndao tsy hoe zao hanety fotoa zay tena mampalalaka anahy fa hitanao moa ty vazaha moa zany sarosarotina fotoa io. Fa Intéressant amboariko be. avao zany. Ha! Ino rahalahy zao? Zay, eh, zay. Miteny gasy? Espagnol tsy manahy. Mety ny paosiko zao. Ça va! Excuse-moi monsieur. Toi frère Ndaty. Bien sûr. Ah, toi. Moi ami Ndaty. Fa maninona raha miteny gasy? Ianao ma miteny gasy? Oui, bien sûr, afaka miteny gasy sika. Zany ne tenin-drazantsika zany tsy azo adino e. Afaka miteny tsara sika fa mifampiresaka teny gasy tsara sika, tsy olana zany. Marina ve zany hoe ianao ny avy any an-dafy? Ah, eo aho za avy andafy avaratra. Paris? Oui, amory Paris iny e. Tsisy ndaty kambana fa ny mamanay sy ndaty zany raika foana. Fa ny le velonay ndo hafa. Ay, babanareo zany hafa. Eo hafa babanay ndo hafa. Ahoana inona kay ny asanao? Ny asanakay tourisme aty Madagasikara, zaho koa sept langue ny tenakay. Zaho mibizimbizina à Paris ndraiky Madagasikara misy anahy foana reo. Intéressant be. Intéressant ino moa zany? Ah, ça veut dire zany hoe ianao manam-bola be? Ah, anao ndraiky misy aty aminakay. Ah, maro izy ireo aho. Lany manime. Fa fahantrana. Fa ianao iraka aminakay. Io ndao aho ko maninona moa? Ndao. Ndaty tsy vanona, tsy vanona ty. Nanino anao zao zay? Io manga tsy vanona ianao. Tsy vanona amin'ino? Tafita ny toy betsaka. Tafita ny teny iny ny olona. Tena tsy vanona ianao, tsy nampoiziko mihitsy ianao nahavitanako an'izany. Betsaka zay ry etia. Raha niala hevitra nataoko aminao an. Nanino? Nisy ino volano? Tafita zany le te hiala amin'ny fifanarahantsika iny. Tafita nga. Nahazaka vazaha le nahazo jala bakany bakao ihala ndaty. Tafita ny teny iny. Tsy tafita i le soso zao le bota zao. Mamy Fantatra ny nahazo ny olona tany. Bota zao. Nanino zay ritirity toy io lahy? Vazaha reraka tany amin'ny internet tany angamba ny hitany tony de hoe vazaha vazaha. Gasy iny aminao? Gasy iny aminao? Gasy iny aminao. Vazaha iny. Zao ro gasy fa i vazaha. Metisy zany fa vazaha avao zany. Ny maha vazaha azy, ny maha vazaha azy aloha eo ihany. Fa le ty hoe sept langues ty tena tsy voako. Tsy fanina ianao ry ndaty e. Hoy, efa hoe vazaha sept langues, sept langues. Marina, efa tena hoe sept langues. Fahaizako, antesaka, antemoro, antehinina rehetra rehetra io. Zany sept langues mitony. Fa ino zao? Samy iaby zany na Tandroy na Mahafaly na iaby. Fa sept langues zany, sept hainy de sept langues. Fa manao akory zany? Fa vita, vita zany mission. Inona indray? Aza mba voany ihany. Sept langues, sept langues. Zay fa handeha aty zao fa misy rendez-vous zay. Zao, efa misy vazaha zay hoa Sénégal koa io, tena Sénégal. Zay. Avilo ty daty. Zay. Formula nify salama sy madio. Eh, antsoy io pasitera fa sao dia tsy ao ry zareo. Efa faly misy pasitera. Pasitera. Io, io, io. Tactile nge iny e. Zay vao misaona. Allô? Allô, pasitera, pasitera. Ah, manao ahoana madama? Ah, ao nga pasitera azafady? Ah, mbola tsy ato izy aloha fa ah, tsy manina apetrao aminao ny hafatra e. Ah, ah, teneno fotsiny izy fa ho avy any zay zao na tsy le bus, bus de Noël any. Ay! Dia misaotra anareo, misaotra anareo, ah, misaotra anareo rankizy ah. Ah, misaotra an'Andriamanitra, misaotra lehibe tokoa ny fitiavan'Andriamanitra. Ah, Mamy be. Avy aty amin'ny zanaka am-pielezana ka. Ary ndaty ihany reto e. Ah, zay, rehefa avy eo. Misaotra betsaka tompoko. Io. Bisous. Ahoana lazain'i la bisous ty vadin'i pasitera ve lava ty ahoana? Azafady. Zao. Tsy eo pasitera fa tsy kisy raha makany. Fa vadiny ao de. Andrao eo. Mety ve zao? Mety ve zao aloha? Ao aloha. Oh, tata, dia izao tonga dia ario bisikileta io, ario. Ariana ahoana? Za io an, efa tapa-kevitra mihitsy aho andeha hanao tour de France amin'ity bisikileta ity. Ah, tonga dia ario. Nahazo permis. Fahasoavana lehibe, fahasoavana be ry dada. Fa fahasoavana inona koa ary zany? Aza mandrebireby mihitsy fa za io zao an, avy nitory teny sy nanao ny asan'ny Tompo tany rehetra rehetra tany. Io bisikileta io no nahavitako ny tafika masina sy ny asa rehetra rehetra an'ny Tompo. Nahoana no arianao? Tady hanao crime indray ianao an. Efa miteny anao hoe ario. Anao ve tsy fahasoavan'ny Tompo? Tena fautif be mihitsy ny anao raha vao manao an'ity samy kely ity, tena focus. Hum, zay indray le mot de passe nadominao an. Efa hoe ario hoa, ario. Efa ho avy eo zany zanaka am-pielezana rehefa avy eo hanatitra fahasoavana lehibe. Surprise mihitsy zany an. Fa inona kosa anefa an'izany hozy ianao e? Za kosa tsy anariako ny fananako mihitsy raha dia zavatra tsisy dikany an. Niantso teo ny zanaka am-pielezana, niteny anaty an'izany bus ah, bus fotsiny tadidiko e, bus fotsiny. Ho avy ao ry zareo rehefa avy eo. Bus inona? Ah, Mercedes? Sa sao dia Sprinter? Ohatran'ny ohatran'ny tsy tadidiko an, fa ohatran'ny misimisy resaka noely noely zany le izy ry dadapasy a. An! Sao dia mba le bus-ndry noely any an-dafy zany? Andraso hoe, ary io marina ity bisikileta ity, bisikileta ity. Aa! Sitrany hoe azahoana baiboly iray fa aza ariana ka. Ario, ario mihitsy, tsy mila an'intsony. Dia ahoana ny programme-ntsika zany e? Zara angaha hikabary e? Ah, alao za mikabary. Ay zao ara. Dia elah manolotra an'le gâteau. Dia le vadin'ny pasitera. Kadradraka. Le paoziny. Naka ny pasitera. Izy be. Ty hoe tsy tenisy ohatry ve ty tenisy. Ka io, fa zao. Afeno aloha iny. Tsisy paozy any ty. Mbo surprise, ataovy ato. Ataovy ato. Ah, manahirana be fa atao loatra ataon'izao dia hoe Ao, hoe bokona zany e. Ndao ary, Andeha. tena hono iny. Ndao andeha. Tena, tena sûr mihitsy ianao fa bus ilay izy e? Ieny hoa! Na dia foza ara ny telephone-ko tena naheno tsara ny zavatra noteneniny iny mihitsy ahako. Hum! Ny ary nenao iny. Mody e! Ah, salama ianao madama. Eh, salama! Tratran'ny tsy maty aloha. Zaro aok'izay. Eny zay pasitera. Mihitsy ianao zany tsara tsara. Za zao hanafatra akanjo vaovao mihitsy amin'izany. Tena mety. Pasitera fa mahafinaritra anao pasitera, mahafinaritra anay ianao. Za zao hanafatra akanjo mihitsy. Ah, tena mety, tena mety, tena tena Brim brim brim. Ary tomobile koa pasitera. Hitaingina azy recevoir anao zay. Ary pasitera ty kay nahazo tao. Ay, nga fa nahazo. Arabaina. Sarozazy mihitsy. Ah. Pasitera. Nareo tony koa tena sitrapon'ny Tompo mihitsy ny tonga aty. Faly be aho. Ary moa mihitsy fa efa napetrako areo ao tokotanim-piangonana ilay brondron. Bip bip. Bay ramatoa. Ah, izao an? Zay rainga pasitera tary an-tanety kely tary no nanano ny RCB. Tsisy bus tsony maka tiako bus ahoana no nitengenanay zay zao io fotsiny. Ah, mbola mety tsy nety angamba izy ry dada. Ah, fa inona moa anaran'le bus teo? Marque inona le izy? Ay ve! Fa ngay tsy mady Analakely ve? Tsy za. Le bus de Noël le tsy. Ay ve fa tsy. Avoay! Efa miandry mihitsy ange ry zareo eto e. Hihi! Zay le le lakile zay ramatoa, ny lakile an'le sprinter, ary mbola miampy gateau koa. Tehaka. Ah eny moa Pasitera, alohan'ny tena hanolorana an'le zavatra zany dia mba misy teny kely e. Ah mahafaly anay zanak'Ampielezana zany no manolotra bûche de Noël ho antsika. An? Dia atolotra ho anareo. Mbola mbola miampy mbola miampy gateau le izy ramatoa, mbola miampy gateau. Tehaka aloha e! Tehaka kosa aloha e! Arahabaina rangahy fa mba miaky e! Ary le lakile? O ry dada mety efa ao anatin'le arina kosa angamba le lakile an! Any? Hum. Hana aloha ny gateau fa ny gateau aloha zao no tena dia efa tonga aloha io fa mety mbola ho avy eo ny sprinter. Hum. Ny bus. Aa! Tena tsy lakile zany aty amin'ny lakile zany ka! Fa ny zavatra efa ny adidinay aloha zao efa vita nanatitra an'le bus de Noël de vita zay ny anay. Adidinay zay. Velominareo rangaha. Aleo ndeha fa tsisy lakile mandrevy reny. Tse! Fa aiza le lakile an'le any? Brum brum. Tonga dia tsy mandeha tongotra tsony tsika mankany Antananarivo. Tonga dia telephone koa Raleva, asaivo ariny any ny saretin'ny fanaterantsika mankany am-piangonana iny, asaivo ariny iny fa tsisy ilaina intsony. Aiza amin'izay ilay lakile e? Lakile amin'ny bus ry zareo a! Tena mifandrisa ange zany resaka zany e! Fa zay nga ny tenanareo hanatitra bus Mercedes Sprinter nareo fa bus de Noël ange no aterinay e! Ao andeha rangahy fa vita zay ny anay dia veloma. Veloma Pasitera! Enao ihany ramatoa ty no tena diso fiheno teo fa zavatra hafa no resahan'ireny ankizy ireny. Enao aleo eny ny bisikletako ho eo eo lah. Tena enao olona tsy. Soa ianao no mba anisan'iny nikenky iny. Zay aloha voky e. Hum. Le bus de Noël aloha tsara e, sady mahafinaritra be. Namako hatrany. Aloha mijanona mihitsy aloha. Ahoana tsara aloha fa dia an'iza? Le. Le ho gizako ialahy no mahafantatra an'izany. Andray tsy taitra ialahy, tsy taitra ialahy. Zavatra zany nge atokisan'ny olona vao raha vao resaka famangiana zany tonga dia tody clé tsika. Ndao fotsiny lahy manaraka anah. Ndao. Andao. Ialahy no mahafantatra an'izy a. Za manaraka fotsiny e. Andao lesy fa tsisy atahorana lahy zany e. Andao fa zao zao tsy dia misy olona firy zao zao. Jereo kely io. Ravalo. Aiza? Avaly mihitsy zao. Zao zany ko. Zao na inona ny atahoranao aminah e? Dai, aza mataotahotra zany. Aza mataotahotra. Aiza aloha? Ato misy maty a. Ty à droite, gauche misy maty. Iza amin'ireo le izy aloha? Gasy, misy maty ato a. Za misy maty. Misy maty a. Tsika zao eto amin'ny sampanana. Sampanana. Ay, de de ndaso aloha ary hoe. Atsy. Tena fofon-draha-manitra le razoky mihitsy zany. Tena hitako sahady letsy zao le mitomany be aho vao hita le aty letsy. Aleo zao mamaly be eo fa za tsy aleo a. Manotrona fotsiny a. De zao mitomany zany lesy io. Ndao ara. Tonga, tonga, tonga ve? Ay lesy razoky be! Tena lasa anah ve letsy zay razoky be? Aiza ny anarany? Razoky be letsy e! Bandy akama tsy mahafoy mihitsy io razoky be! Razoky be tena tsy mahafoy an'io mihitsy ah zoky e! Tsy mahafoy an'io mihitsy ah! Aleo aleo aloha hipetraka mihitsy aloha. Voaloha lava ity. Tena voaloha lava mihitsy ity. Eny moa tompoko. Tompoko izay. Tsy rodorodo ohatran'ny commando fa hitsaitsaika ohatry ny ninja izay. Tonga hitondra ny teny fampiononana amin'ny fahalasan'ity rahalahintsika ity. Ka dia mamangy ny fahoriana tompoko. Eny moa ry zalahy. Eny moa ry izy Malagasy. Misaotra anareo fa izy moa tsy razoky be. Zany razoky be zany ange ry zoky tsy hoe anaranarana foana zany e! Fa zany mahay baolina be zany, any amin'ny libero ary irakiraka amin'ny misy anazy anie, tsy rehefa manao dôme zay sisa izy foana no mpanafina doublena, tena alahelo mihitsy ny anay raha maty izy, zay de teneninay anareo zany. Ka eo mihitsy mantsy no mba tiako tiako ahitsy kely satria misy diso kely ny. Nao teo. Tena zay mihitsy no tena tiako tenenina. Io zany ramose a, tsisy diso kely zany io fa ny zany ivoahan-drazana dia anareo, ekena mihitsy fa anareo, fa ny fahoriana kosa dia iaraha-manana zany. Kay, tena may mihitsy ny volon'oloko a! Tony ko tsofy tony labozia tony fa tsy hitako ange ze ilaina an'itony aty anaty razana aty e! Andro mafana be io! Aiza izany? Ka izay mihitsy kely lazaiko tiako tenenina aminao zandry, tsy tsy razoky be zany ange izy io fa. Hay! Razoky be mihitsy io ry zoky e! Efa jereko, efa ty mihitsy, soron-drambary tsy latsaka ity, iny omena an-drazoky be iny! Hay! Omena anazy mihitsy iny. Ny izy Misaotra betsaka anareo fa izy anie hoa fa diso fa izy anie hoa tsy razoky be zany fa izy nge vehivavy. Oay zay io le efa lazaiko anareo io zao diso kajy ndray. Marina mihitsiny zany zalah satria hitanareo fa io angambany ny kapany io kapa fetiny mandeha miantsena io izy io. Ay e dia inona ary ty diso adresy ty? Ndao le tsy raha tiako a! Andray azafady ramose a! Diso ka! Ohatray, ohatray le efa mafy volanaiko. Ay nareo zany tsy izy. Nareo anona raha soratana ay vehivavy le maty. Ndao le soa razoky be zany e. Formula nify salama sy madio. Olty! Oka! Olty, amby ialahy ty! Oka sefo, oka sefo fa tsy tsisy arangah. Amby ialahy ty aloha. Hey, tsy nety teo anaty rasera may. Tsisy nanaraka ve za teo? Tsisy nanaraka. Tsisy nanaraka aloha lah. Fa vaiza aloha lah? Gaigy be. Avy any Antanimora. Akitsoaka be mihitsy. Andalo lah mandehana sao dia za koa voaroro miaraka amin'ilay eo. Tsa le Fa inona ary lesy ty tsy bandy akama ty mihitsy le Veta lesy e! Raha avy any Tamora elah de ahoana no tafavoahan'lah tany? Gaigy be mihitsy ny tany. Finteko le garde. Tonga de tonga de nitara de tonga de lasa. Fa fintelo-lah ahoana izy? Finteko lesy izy hoe ho avy eo ny vadiko hanandrotra un milliard ary lah. Tonga de torany lery safotra tsy nahatsiaro tena tonga de vita. Lasa nitsoaka amizay. Ohatran'ireny naha-vola tamin'ny course soavaly ireny lery tonga de safotra. Lasa nitsoaka. Tsy vitan'ny efa nitsoaka za lah mbola namono olona koa. Olty vany akama vato be lah. Tsy mandeha lesy, tsy mandeha fa ino? Arrangeo aho io zavatra io fa elah. Averina lesy ny masoko angaha lah. Dony kely ny lohako vany a. Ah, izay. Tsy elah lesy mba arrangeo lesy io zavatra io fa le ty lesy tsy mahalala bandy akama mihitsy le. Arrangena aloha de ahoana aloha le un milliard zany aloha? Aiza lesy nananako an'izany un milliard zany fa elah ve ahoana zao poziko zao ve de hanana an'izany? Tony ary déguise nalaina tany am-pigadrana tany. Ary ialahy ho aiza ialahy fa avia ialahy aty aloha. Ialahy sao dia handahariko eo indraiko. Avia ialahy aty aloha. Za mandaharika intsony, mety eny tsary tsy mahalala. Avia fa tsisy hidaroka an'ilay eo. Dia ahoana? Misy ohatrinona any aloha? Ka la raisiko loha zao misy atiako. Ka la raisiko loha ve lesy dia ampy sigara indray andro? Ka la raisiko loha lesy mahavita an'izay vitany zany fa arrangeo lesy io. Sady ndao tsika sy ialahy mba hirevy. Ary misy ohatrinona any ary aloha? Dia ve misy kala raisiko loha aty? Kala raisiko loha fotsiny ve? Ke, le ty le ty lesy zany vao eo ve lesy za miresaka an'lah? Ataovy an'izay lesy dia ndao. Irevy zany tsika? Ndao sady tsika sy elah fa ela be tsy nihaona. Ndao ary e. Ndao ary. Lala angamba dia any kala raisiko loha. Mba atsangano nge tsy aza avela hatory e. Aiza ny kala raisiko lohako a? Ty le. Aiza ny kala raisiko lohako? Miako lesy ny an'lah fa atsangano a. Zay ny kala raisiko lohako a. Ty ny an'lah ty. Kobolanga za rehefa mamy tsara iny. Tonga dia manana kala raisy kilo be da be. Ino ny kala ray an'lah dia ino ny kilo. Zay. Ary le ty tady ho fetsy amby elah ty. Amby. Dia ho aiza elah hitady ho fetsy? Amby elah ty. Namako hatrany. Nao handefa sao dia tonga eo vadinao ko. Tsisy mandeha izany eo fa ianao koa zavatra zoma anie androany e! Mbola tsy tonga eo zao mihitsy iny raha zao. Sady iny koa nge mpitolona mafana fo be e! Eny amin'ny 13 mai eny foana iny. Andro efa firy alina izao ve dia mbola eny amin'ny 13 mai any izy fa antsoy izy aloha fa sao dia efa any an-dalana mody any izy tsaha tsy eto tsy. Lasa lasa mihitsy aloha. Mbay ty ary! Mandrapahavita an'ity appel-ko ty aloha ndana mihitsy aloha milona anah ao fa manaikitra be ny alikan'ity. Allô? Allô? De Paul? Izy indrindra. Aiza ho aiza ianao zao? Mbola aty amin'ny 13 mai aho zao mbola mitolona. Aiza kosa ve dia zao efa zao amin'ny firy alina zao dia mbola any amin'ny 13 mai any e? Na dia mpitolona mafana fo tahaka ny aza. Aza dalaina fa mbola mitolona tsara. Hay! Zay. Zay ary! Ok. Monsieur ry, ho avy ihany ve izy? Fe mbola tsy ho avy izany io nao fa calme fotsiny ianao. Fa ianao fotsiny mila mianatra milomano. F'inona no idiran'ny lomano amin'izany e? Ka zao ato aminay nga misy armoire raha efeno anao raha tonga tampoka eo iny vadiko iny, tonga dia ianao manao atletika ery anaty baignoire ery lo. Ohatran'ny manana tsindry mantsy fa sao dia tonga ihany ny vadin'i. Tsy ho avy eo izany hoa iny. Izy aloha ka. Hay ianao kosa tsy matombina mihitsy an. Tsy avy any aloha fa tsy matombina. Allô? Fa aiza ihany ianao e? Mbola aty amin'i Therese May aho zao. Aiza? Aty amin'i Therese May hoa. Any amin'i Therese May ao. Mbola eto am-pitolomana azy mihitsy aho zao tsika miteny zao. Hay, dia mifankahita tsara ary tsika. Ny tolona koa tsy maintsy mandresy ry anona a. Zay. Hitanao zany fa tsy tonga eo tsony iny. Wouh! La voie est libre ry anona. Tonga dia tairo amizay ty gasy ty. Hay, io ary ianao fa voadona ny jiro. Izany, haingana, mifono, mifono haingana, haingana ty, haingana. Mandroso. Haingana ty olona amramo haingana aloha. Chérie ô, chérie ô. Anao bôkôsy manam-bola de bola miolaola tonga ndray ialahy an. Iza no tsy manam-bola? Sao dia ianao no tsy manam-bola fa zary manam-bola matoa mividy an'ity? Toa lasa anankiefatra ny tongotr'i ndry chérie hum? Hay! Io indray dia Paul le mamy mitolona avy any dia lasa verinareo efa anankiefatra indray anankiroa ihany ao ka! Jerevo tsara! Ary tena za marina ve ny efa dôzy? Nefa ny de tena de Paul tsy mba dôzy jamais dôzy zany fa hay tena anankiroa marina ka! Anankiroa ny tongotry ndry, anankiroa. Fa ohatran'ny misy anankiray koa mihetiketika kely io. Zay indray ianao sy le mila vaniny a! Isao tsara io fa anakiroa ihany ny tongotra eo. Tsy mitombina mihitsy. Andraso ange isaky tara mihitsy an. Ray, roa, telo. Efa tsy mbola mbola tsy misasaka akory dia efa efa mihoatry ny 18 ireo, sûr amin'izany an. Sady zay, le anankiray ity mahay mi-from be mihitsy ity tongotra anankiray ity, mahay mi-from be mihitsy io. Aa diso mihitsy ianao, rehefa mamy ohatran'izao ry anona, rehefa mamy mitolona ohatran'izao an, dia jerevo ny fanisana azy, isaina tsiroaroa io zavatra io, jerevo tsara, ray a, roa a, telo, efatra, dimy, enina a, fito a, valo a, sivy a, folo. Folo ny isan'ny ratsan-tongotra an'olombelona ny moyenne, fa raha ohatra hoe sampona dia misy anankiray kely maninga. Dia andana amin'izay koa ianao mandeha mandro any fa tsy mahay mitoaka be ohatran'ny. Za ve mahay mitoaka sa enao no mahay mi-from hum? Io tongotrao mahay mi-from be io a, andana sasao. Lasa fa manahirana ny miara-matory amin'io. Ndana sasao io tongotrao mahay mi-from be io. Andana anao mankany amin'ny douche mihitsy fa mahay mi-from be, tsy azo iainana mihitsy tongotrao anankiray faharoa io. Ianao koa mila vaniny ohatran'iny. Tsy mila vaniny aho. Eh! Miverina kely no. Le tongotrao le anankiray le mahay mi-from be ty nge mbola adino eto ty e. Miverena aloha anao dia eto mandeha an'io. Ay, tapeno ary aloha ny masonao hangalako an'io. Tapeno. Eo an, mitodika any an. Zay. Raha koa zany. Ah! Aiza ny lambako? Hum? Mahay mi-from be mihitsy koa ty lamba ty a. Aleo fa tô amin'ny fanaovana azy. Hum. Any lahy ry lamba maimbo from. Ohatray. Ary nankaiza ilay lamba teo? Efa nariako tao am-baravarankely fa maimbo from tsy azo iainana mihitsy. Andriamanitra ô! Haingakaingana andao vonjena efa aty amin'ny troisième étage ange tsika izao e! Maty any izay iny ay Rasermain a! Ee. Formula nify salama sy madio. Mademoiselle manao madame, mademoiselle. Tsy maninona na madame na mademoiselle, ny rangahy ihany no tsy mety. Inona inona atao madame mademoiselle? Misy ihany ve? Mortadelle. Mortadelle, ay tsisy, tena tsisy mortadelle. Fa bataina koa tony e! Tandremo makà entana amin'ny manaraka. Ary salami. Sala, tsisy, tsisy fa tsisy. Zany e. Ary saucisson ve tsy misy ve? Ay saucisson misy ka, ty misy ty. Misy. Ah, anaovana atao firy? Anaovana cray ary ako. Ay, ray sisa koa ty farany ty ka. Ny fonosy tsara dia ataovana le mihenjankenjana. Aza atao le marokoroko be ireny. Ay! Tsy tiako ireny. Fa ty mety ty a. Mety iny ka. Ao tsara ty a. Ao tsara mihitsy aloha le odeur. Tsara a, ay, ok ary. Fonosina a? Fonosy tsara. Ah. Misy clarinette? Ay, tsisy clarinette, ay. Rehefa avy eo miverina araka izy fa tsisy ao a. Salma, Salma, ty lasy ty mandeha any. Lasy ty mandeha any. Lasy ty mandeha any. Lasy e. Lasy daholo teny mandeha any. Fonosegna rangahy ty a. Azafady. Ty ary e. Fonosiko ao ty a. Ao. Tsara iny ka. Ty izy teo a. Ay, tsy niova iny ka, sady tsy marokoroko mihenjakenjana tsara. Ohatray. Ary atao tapatapahana ty le izy. Fa nga sy didina nga? Fa ty hoe sao dia velon'ity fa boatin-drakitra ary ary tirelira. Ary io ary nen'ity. Fa nga tsy mety atambatambatra amin'ny sachet fa nga ty tsy hohanina? Nen'ity atambatambatra amin'ny sachet rehefa tsy hitan'ity dia atambatra. Mazava? Io ary teo. Ka ty ary raha marokoroko. Marokoroko na dandy ty. Namako hatrany. Chérie ô, chérie ô, chérie ô. Taiza indray izao vao tonga? Taiza taiza ahoana e? Vehivavy bevoka ve ity tsy azo idiovana ela be? Rikoriko. Inona izao nataonao anatin'io casque io? Dia mainty tsy antsika zava nataoko amin'io. Mianatra mitondra moto aho ty. Hitanao rehefa mafy izao ny fiainana dia mba fa mampivaky loha be dia tsy maintsy mba mianatra mitazona amin'ity aho sao vaky eo ny lohako. Nanambady mihitsy aho nanambady anao ty ka. Finition zéro. Geste technique tsisy mihitsy na kely ary. Zay aho mbola doladolana. Sao dia azon'ny kaka toa dia riby avy aty am-panidinana aty dia miteny aho zay. Nahita aho reny tsy nahalala anah tsy nahalala inn ny tiako zao hoy aho hoy. Teneniko anao fa ny nanambadiako anao dia noho ny razambeako fotsiny satria ao am-pasana tsy azo idiran'olona tsy be nono. Zay fotsiny nanambadiako anao. Manino tena nanaka big mama raha izany? Asa kely aza tseritsironina eo fa dia miteny aho zay a. Ianao ty dia olona bevoka dia tseritsironina ohatran'izany. Rarako raha matotoy na kely voka na be voka. Fa zaho fa tsy mino an'io mihitsy hoe io ve tsy zanako mihitsy io. O rangaha, ianao ty ve rehefa mitafy mihitsy sa mitonatonana e? Aza maniriниry keo e. Zanakao io. Ary aza mitaingina be eo fa sao mianjera eo. Fa zao, ianao ty ve mba efa nieritreritra hoe iza natao anaran'io zaza io e? Fa nga za rery mila mivaky loha amizany ry ty e? Ka zao, efa navadika ny baiboly tao amin'ny Matio, efa misy anarana Matio. Dia nijerena indray tao amin'i Jaona, ohatran'ny efa be loatra ilay Jaona. Maninona ramatoa ty raha tonga dia boriborina hoe baiboly a? Amin'izay izy haingana tsara. Tena tsy mifidy tarehy marina ny havendranana. Nga ty ne zany anarana zaza zany aza ataotao foana ohatr'izany e? Ka zay ary ny hitako. Ianao ve mahita koa? Eh, fa mba mihetsika izy zany. Aiza? Io, Aiza? mihetsika. Tena hitako. Raha zany fihetsem-po izany an, dia toky atao anaran'io. Zay! Tena toky marina mety amin'izany. Ino izany? Tsy tiako mihitsy izany anarana izany. Anaran'iny inona hoe Ô ramatoa, sao dia mba extra terrestre ary ianao ty? Extra terrestre ahoana rangahy? Za koa ary gaga fa miteny le zaza. Mampagaga mihitsy izany a! Zao ary, rehefa tsy tian'ilay ny toky a, lasa atao hoe rija, amin'izay izy mirijarija tsara. Ie, zay! Mety zay! Tapaka tsara zay a! Mety zay, tena mety Mety zay! Mety zay chérie a! Oh! Oh ramatoa! Mampatahotra anah mihitsy ianao ty a! Sao dia mba zanak'i Bernard ary io? Zanak'i Bernard ahoana? Le zaza ve no miteny dia lazainao fa zanak'i Bernard io te anao aho io? Aha! Tsy razam-behana mihitsy izany zazakely miteny any an-kibo izany a! Ary izao, ary elah koa tsy elah mihitsy ny hamolapolaka anah eo elah! Tsy elah mihitsy ny hamolaka ny tena! Tsy mahalala anah nga elah! Izao! Rehefa tsy tian'lah ny toky a! Mbola tsy tian'lah koa ny rija! Ny anaran'lah zany manomboka izao a! Dôny e! Tsy misy ady hevitra fa dôny e! Zay! Zay tena mety zay donné zay. Zay. Fa lalao ny anaranao mihitsy rangahy ty. Zay no donné-ko. Ie. Aiza kosa ve ry vava dia tonenako ianareo anarako. Anarana ratsy be zany. Anaran'iny izy zay aho hoe donné donné masite vale vale tete. Formula nify salama sy madio. Manaraka. Manahoana tompoko? Salama. Azo ihany. Manatona aty efa naino an'ilay casting dia izay zany nandehanako aty. Hay. F'enao ty ve aloha efa nijery fitaratra alohan'ny nankanisanao taty sa ahoana e? Jereko anao zao mantsy ohatran'ny roi lion zany. Aiza koa dia roi lion, za koa ve tsy mbay e, fa nijery fitaratra mihitsy an'le teto jusqu'au pied reny zany jereko dia nijery fotsiny ako e. Hay. Ataovy ny présentation anao ary aloha e. Ny anarako zany a. Ndateur de numéro 68 de hanao hira aho. Hira inona no ataonao? Hira tonga de malaza be amizao zany e, génération amizao mihitsy. Le hiran'le tamin'ny fi- nahazo voalohany tamin'ny fifa izy a, le hira Shakira e, le Waka Waka, nga tsy fantatrao iny e? Alefaso kely ary hoe za mba henoko kely. Ay. Tana mina ye eh eh, tana mina ye eh eh, tana mina ya sakanareo a, fa any amin'ny Afrika. Tana mina ye eh eh, tana mina ye eh eh, tana mina ya sakanareo a, fa any amin'ny Afrika. Oka oka oka. Manandia koa nge zay e. Aa ampy zay Ataoko, henoko zay. ataoko, ataoko. Aa hoa efa ampy zay henoko zay. Betsaka be ange. Efa ampy hoa zay henoko zay. Antsoina ianao amin'ny fotoana manaraka. Ameko anao. Antsoina ianao amin'ny fotoana manaraka. Zany mbola misy. Ah, andany ianao mivoaka any dia ampidiro ilay manaraka ao. Merci. Salama tompoko. Ha? Salama ramose a. Ay, manao ahoana ianao? Ah, za zany manao ahoana tompoko? Manao ahoana hoa ianao? Atao ny présentation anao fa ela be Ay, zany. azafady ary e. Za zany a, le Paul ny anarako zany e. Teraka tany Moramanga, distrikan'i Haute Matsiatra, commune Betafo Antsirabe. Dia inona le ho ataonao ary e? Izy zany malaza be mihitsy hoe maty ve Jackson sa tsy maty Jackson. Dia zay zany mba ho teneniko eto hoe maty izy ve sa tsy maty. Dia mba mangataka rythme kely azafady tompoko. Maty Jackson tsy maty Jackson tarararam. Ao! Maty Jackson tsy maty Jackson arararam. Ao! Tsonika masiny latsaka ny sokany nakaiza ho an'ny sofiny hitaka masiny tum. Jackson tsy maty Jackson tarararam. Jackson tsy maty Jackson tarararam. Maty Jackson. Ramose ô! Angaha dia koa trano roa matory fotsiny. Ary fa lasa iza le olona teo? Injay manaraka ao e! Ody. Mandroso! Tsy fantatrareo moa rangahy ty fa to dia miditra fotsiny nefa tsy mandondona izany. Doraka ty le rapa, raka ty tsy vita nareo fa melomelona. Za zao avy any an-tanàna mihitsy aho raka ty. Ay. Ah, ah, de ahoana hoy? Iza ary ny ny anaranao e? Ah, laniako! Ny anaranao! Hay ve, areo tsy miteny mafy ko za avy zany Razerimay zany ny anarako. Avy any faritry tsy tsy teneniko fa secret-ko. Ay, d'inona ary no ataonao aty e? Zako! Hay, ho avy aty casting ty ako, za mahay mihira be ako zany, mahay mihira ako, zay retraretra, tsianjery retraretra zany haiko daholo zany reniko. Ka inona no ataonao? Ataoko hira, hira raha ty raha ataoko hira. Alefaso ary e! Hiran'iza aloha? Hira, hiran'i Maiboka, Maiboka ry ty e, Maiboka. Ianao aza manany ihany ianao rangahy ty fa ndany ianao mivoaka any raha ohatra ka any na aiza misy mpihira Maiboka zany e! Rô ohatry ny ohatry ny be kelikely rô. Baiko riko le scorpion, ay scorpion kely ah, scorpion. Alefaso ary e. Alefako, laniako. Alefaso. Ay ve raha ohatry ny teny mafy ko zay ohatry ny alefako. Ary raha ataoko zany raha ty le hira misy siotsioka iny zany. Alefaso. Ay, ka rô ohatry ny tady atoroko faza, ka rô fa inona ary ty aza. Alefaso ny hiranao. Oh, oh. Vita raha tia. Mahafinaritra. Zay le ty e. Zay ve de tapitra sady. Fa nankaiza ny tononkirany Matia? Efaso ny tononkiranao e. Aiza o, andraso ary ko. Anglais, anglais, zay le izy le bandy anglais mihitsy. Ndala avoaka any. Tononkira ka tena jiaby ko. Ndala avoaka any. Lany aby zany izy. Ndala avoaka. Holy aza. Ndala avoaka any. Antsoina ihany ianao amin'ny fotoana manaraka. Holy aza. Numéro ko ary tsy nalaina Allez. akoriko. Ohatry 032. Allez. Holy aza. Tsy leraka ty koa tsy maharitra mihitsy. 032. 032. Firy firy moa ty numéro. Ndala avoaka. Namako hatrany. Maimbo tavoahangy hoa za. Taitra ty tanana. Ndray e, za ndray e, za ndray e. Ay, zay fa indimy zay miverina teo dia mamaiza misaotra nareo fa. Misaotra an'Andriamanitra ity. Efa indimy ialahy zay hitako nitondra tritsina teo. Fa ankizy firy no forain'lah hatrany no be da be le loha tritsina. Fa ankizy ahoana e? Aiza lah mahita an'ireny loha tritsina be da be ireny? Hitanareo feno alika kely ao aminay ao. Alika kely? Alika lahy daholo dia ireny ny anarako namora tao. Loha tritsina alika za nomen'lah lah teo. Matsiro ah! Formula Nify Salama sy Madio. Izy ravorombazaha, mety mianatra mamboly kaja. Izany zazakely mitomany izany hampangino rangahy izany. Fa tsy ianao ihany ve nisafidy teo hoe atao Vigor ny anarany e? Aiza izy no tsy hivovo ohatry ny io anaran'ilay alikan'olona atsy anie izany Vigor izany e? Tsy mahataty nefa ny tianao. Ianao mihitsy no efa pondeziko. Raha koa anao tsy namono ahy fa ohatran'ny manatody lava foana. Tsy azo atao an'izany an! Hein! Zay mihitsy le fahafatsineny aza manambady an'ireny akohovavy maneno. Saja ny akohovavy pondeuse ndray ty. Zany ry anona a! Za nge vao hoe vao avy nijery video an'ireny Cynthia Rockrock ireny mihitsy e! Hum! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra any an-tokantrano any eto amin'ny fampahalalam-baovaon'ny Asa Ambavoany. Manasa antsika rehetra rehetra ary hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Amin'ny lafiny sosialy avy hatrany ary no hanombohantsika izany fampahalalam-baovao izany. Tsy azon'ny fandaharana Asa Ambavoany ny hanontany ny hevitr'ireo karazana olona samihafa momba ny fisondrotan'ny fiainana eto Madagasikara. Hanaraka fanadihadiana avy hatrany ary isika. Amin'ny paty Indomie. Indomie, namako hatrany. Dada Zily, tonga eto aminao ny mpanao gazetin'ny Hazambavoany a. Manao ahoana ny fahitanao an'ilay paty Indomie? Ihany aho io resaka domy eo amin'ny elakelatrano io ny ahy tsy voako mihitsy a. Mba hanangona dramo tsara an'inona? Ah, tsy zany ka. Sady ny sasany koa mitelina doublena fotsiny, manamaraka anay antitra fotsiny. Tena tsy manan-kely io ka. Ah, le pâte indomie hohaninao io ange no tiako tenenina e. Hay ty! Ha, leroa tena tsara leroa ty paty ty a! Ty, haingo mi a, namako an-trano ty. Tena tsara, ito mihitsy no nahasitrana ny masoko leroa, ho antsika be. Didipotsa miaraka, ohatrany hoe mariazy miara-mizotra. Hay! Hay! Ka elah zany tafiditra ao amle manapaka. Hay. Elah ty tsy Mba miavoa lesy leroa kitsina. Aleo fitondrako nareo. Kôza! Volana! Hay! Lay lesy zany le ty e. De ahoana? Velona zany. Mifanaraka isika aloha. Zay zany fa dia manasetra an'le loha tsisy nalina. Andeha hody atory aloha fa za koa vao latsaka mihitsy vao eo. Firy? Firy? Zay. Aleo za koa andeha fa maika andeha hiasa dia raha avy eo mitondra ho anareo. Zay. Zay. Any an-danitra. Zany le fotsy volo ty. Aiza ty? Aiza le loha tsitsy? Ty loha tsitsy. Ah, vava aloha. Aiza? Ah, Aiza, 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 aiza. zany, zany, zany. Ah, ah, ngeza. Ah, le. Ampanarao akondro aloha ty, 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 iny, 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 iny. Rotiko. Aiza, merci. Atasy. Bory boby. Lafo kely. Be akotry ty. Zany ay ary. Aiza aloha, aiza nino? Aiza le izy e? Le tsitsy. Ay, ah, vava ary aloha. Ie. Aiza? Asokafy aloha. Merci Franck. Lanitra mety amintsika mihitsy ity mitotohana ny aintsika mba tsy tonga dia ho faty rapide fa mbola mitotohana be ity. Eritrereto ange izao fihinanana na banga be taky n'inona ary malaitra an'ity jereo kely. Inona ny hafatra omenao an'ireo ah, be antitra ohatranao? Eh, Ny havana raha ireto a! Andramo a! Takio eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao a! Indomie, tonga dia tsara be mahintsiny ity, eritrereto amin'izao fihinanako azy izao fotsiny. Raha araka ireny fanadihadiana izay natao tamin'i Radadazily teo izay dia nisafotofoto ihany ny valin-teniny satria dia naneho ny heviny izy amin'ny tsy fitiavany ny domy. Ary nefa koa izy dia naneho ny heviny koa amin'ny fitiavany an'ilay paty vaovao be an, ilay indomie an, ilay paty tena amin'ilay oui. Alohan'izany rehetra rehetra izany aloha dia hanaraka hatsikana anankiray tsika dia rehefa avy eo indray hiverina eto amin'ny fampahalalam-baovao. Indomie, namako hatrany. Zao a, ialana sipa mandrofaka be zany, de inona zao mba asa ameloman'lah anazy ry le kely ty a? Efa tafiditra miasa zao. Hein? Any amin'ny fokontany ty manao an'le famorana faobe tony e. Inona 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 ty famorana faobe e? Manao. Nanao maloto indray koa ty zaza ty. Nefa i lalàna manao maloto dina 25 000 ianao mbola sao ihany ny fikanao. Hum! Manome ahirana mihitsy. Hay nareo koa. Maloton'ny vigor zany e. Ino vahiny? Ampirimaina zany sao dia tratran'ny vahiny amin'izany. Hay Andriamanitra. Mandroso! Ambony tanana. Boaka ilay tompoko. Raha eo an'le mahosivy eo io. Mandohalika daholo nareo. Mandohalika. Atao azany zoky. Mandohalika eo. Ah, atao azany zoky io raha vatiko hoe nareo any. Atopolo pondeuse be. Mbola atao azany awa. Makino! Afaina zavatra! Aiza le nafenina teo? Le vola be! Nafenina zany teo. Le vola be vao nafenina teo. Haingana haingana. Maty a. Tonga dia. Ohaka re zoky a! Aiza hoa avoay a! Ohaka hoa fa tsy nanao. Avoay le izy. Fa tsy nanao an'izany aho. Ohaka re tompoko inona re nataonay? Avoay le zavatra Tsisy vola zany hoa. Avoay eo. Tsisy vola. Ohaka re tompoko. Tazomy ty haingana. Tazomy.